Andao fa sady izay ianao fa zany salle roso iray tamin'ny maly. Aleo tazomina ihany zany le ekipa tamin'ny maly a. Raikitra e! Na io aloha zany atao rampla sady mpaka baolina sy miandry kitapo. Io indray nareo saingy efa rampla tamin'ny maly e. Alefaso rangahy fa avy eo anao miditra manolo anah. Pasio pasio e! Nandresy indray aloha tsika fa tsy afaka amintsika mihitsy ry eto. Dorororo be nareo fa zao zao tsika lasa resy indray. Baolina tokony pasina tsy pasinao, za ndray lazaina fa midorororo. Ianao mihitsy ny daika be fa aleo tsy miaraka intsony amin'ny manaraka fa tsy. Tsisy rarahiko an'izany. Dora nga nety ianao avadika ato fa ianao koa ohatran'ny be famaliana be tsy. Tairo e! Sady ny tenin'Andriamanitra manao hoe dezera fa aza manota, dia mandefera amin'ny zavatra rehetra. Zay fa manaraka rangahy tsy atao tsony e. Fotoko mihitsy io fa azafady e. Za koa no diso nanangana ahy taminao. Fa sady bola tsy nanakana io ve rangahy dia nifamaliako taminao. Tsy maninona rangahy zany e, manao revanche indray tsika amin'ny manaraka. Problème koa nge zany nataonareo rapla e. Tsy maninona fa amin'ny manaraka za ndray remplaçant dia ianao ndray miditra aloha e.